Sahirana ianao hoe fiarahamonina ohatran'ny ahoana ary mety aminao. Amin'izao mantsy efa miankina amin'ny fivoarana, miankina amin'ny bemoky ny atoroko anao mila atao. Ty ary lesy Tsila, meo instru miadakadana. Miadana mihitsy mba ho heno tsara le kozy. Zay. Ianao io raha te ho eken'ny fiarahamonina ankehitriny dia zao no tadidio, ny miresaka fitiavana aloha amin'ny vola aloha fadio, ekena ho eny avy any an-trano misy fanajana nefa tsy ampy io, afangaroy amin'le toetra maha tanora, tsy de mendrika sady tsy de madio, ze rehetra endrika fahendrena nomena tonga de ario, de ho hitanao fa ho ekeny, an, ianao io manana karazana fiainana. Ny fireharehana ataovy eny am-bozona, feno fafiny ny fiainana, ataovy be ny fahavalo mpanozona, ialany deby indrindra amin'ny fomba fisainana, ho an'ny hoavy ialana ny mba lasa pozina, k'aza miasa saina na iza n'iza hanozona. Ianao io, aza miraharaha fototra, ny old sy ny zokiolona, ny fahaleovantena azon'ny lahy rery fa tsy nila ny tolona, sady izany rehetra izany efa taraiky any amin'ny fahiny, ataovy taim-bavanony fa mahatanora ny heriny ankehitriny, ka na tsy hanaja elana tsy hisaotra tsisy tsiny, an! Tsy ilaina ny vakoka, tsy ilaina ny lovany, ny manadino azy tsy sarotra sady efa main'ny rovany, elany ho avy fa izy fahatsiarovany, tsy hitovy ny sandry mihenjana sy ny efa torovany, ianao io. Mahaiza mifangaro de aza miakama ratsy akama ratsy Fa ny tanora toa anao boto mitovy aminy any no iarahany mitafa Reny tsy be moral sady tsy maka sarotra Manala fanaintainana miteny maloto rehefa misy ny tsy taty Tsy mandany andro amin'ny soa fa maka fafiny miara mitapy Tetezo ny tokotany filalaovana fa aza mihafahafa Atombomy aloha ary le fiainana mandeha mafy. Fa zany hanomboka revy sy ditra am faha 30 taona zany tsy tafa. Ho anao zay miezaka ny te hivoatra. Ho anao tsy te voageja te hitroatra. Ho anao nahay nanangana omaly. Ho anao mitsinjo ny tanora ho avy. Ny aty aminay ny fahendrena tsy ritra. Miankina amin'ny hita zay efa vita. Ny aty aminay tsy hitondra anao amin'ny tsy izy. Ny aty aminay hisolo tena tena izy. Dia ohatrohatran'izay ilay filan'ny fiarahamonina ankehitriny, izay fiarahamonina tsisy anay. Fa ianao raha te ho ekenay dia. Ho anao izay nifanenjika foana tamin'ny manodidina fa natao hatrany tsy ho ekena. Tadidio fa arakaraky ny anaovanao sorona no mahaverina mampihena. Le tena maha izy anao vata-tena. Marina hoe tsy afa-miala amin'ny be sy ny maro nefa. Avao aloha ny tsara sy ny ratsy dia mba hafetsy. Raha te ho ekenay tsy sarotra nefa misy fepetra. Aza manaiky ho saribakolin'ny fiarahamonina zany lesy. Fihatsarambelatsihy no matetika miseho. Aza adino fa mpilalao an-dapihazo matihanin'ireo. Mbetika izy miteny mahery mbetika izy tsaratsara feo. Midoka an'lah izy zao fa mi-clash an'lah anaty son izy avy eo. K'aza manara-drenirano f'analyseo. Fa olona taizana aretina ny ankamaroan'ireo. Reny ditra ireny tsy midika hery fa fangatahana fanampiana sy fiantsoana vonjeo. Ka raha te ho ekenay, aza miaina amin'ilay maha olombelona dia alalao ilay saina tery. Toe-tsain'ny ngeza ny zatray manome be fa mandray kely. Mbola tsy tara ny fiovana, tsy mifidy lera. Inoy ny famarana ny double amin'ilay album toro lalana ho an'izay very. Ilara anaty antsoantso, samy nanana ny taiza azy io hoe iza ny mavoa dia iza ny matoraka. Mahaiza fotsiny manavaka ny atao hoe mpanoratra sy ny hoe mahay manoratra. Misy ny mampihaino, misy ny mampioraka, misy ny mampitondra faly-miaina, misy ny mampitondra holatra. Ah. Fa ny aty rap ny soratra, misy ny tombo-kase hoe mpitarika. Misalotra ny fanamiana, misy hoe empire ambony ambadika. Tsy miora miofo, tsy miora mivadika. Fa mandrakizay, tsy misy fetra ny datany. Hita hatreny amin'ny fiforonany ny hakantony. Fitiavana amin'ny rahalahy be indray no naforona cartel rahalahy aman-jatony. Ho anao izay miezaka ny te hivoatra. Ho anao tsy te voageja te hitroatra. Ho anao nahay nanangana omaly. Ho anao mitsinjo ny tanora ho avy. Ny aty aminay ny fahendrena tsy ritra. Miankina amin'ny hita izay efa vita. Ny aty aminay tsy hitondra anao amin'ny tsy izy. Ny aty aminay hisolo tena tena izy. Yeah, yeah.